Eny ary mbola faly miarahaba antsika rehetra rehetra koa ny tenako izany mbola izao foana miaraka amintsika amin'ity androany toy. Mba hoy ianao hoe ah fa leo zahay e, leo. Ah tsy ataonao mahaleo mihitsy satria mahasoa antika ty raha toy ah, ary izaho aza tsy leo miresaka aminareo, tsy leo aho magnentagna anareo vahoaka malagasy iaby iaby satria zany tiako loatsy nareo ho tonga saigny hiala amin'ity fanjakana repoblikana izay nanapotika antsika, izay nampahantra antsika, izay namono antsika, izay nandentika antsika hatramin'izay io. Izay no tena tsy mahakivy ahy izao izany, mba hahatonga antsika ho tonga saina antsika Malagasy hiala amin'ireto repoblikana fanjakan'ny hova, fanjakan'ny merina ireto, fanjakan'ny vehivavy manandevo, manapotika antsika ireto. Tsara moa ny ampahafantarina antsika fa io fanjakana mifehy antsika io dia fanjakan'ny merina. Izay midika hoe fanjakan'ny bibilava, fanjakan'ny malamaloha, fanjakan'ny mpagnandevo. Zay! Ampahafantarigna antika côtier fa io fanjakana mitondra antika amizao io de fanjakan'ny dragon, fanjakan'ny dragona, dragona io. Zay mahatonga ireo tia ramandriaka avao, rehefa hisy hitondra de manao ramandriaka hampisotroigny rano io dragona babanjereo io. Zay nahatonga Jesosy niteny hoe ry taranak'i menarana! Taranak'i menarana, taranak'i bibilava, merina zany, ireo le mpagnandevo, mpanapotika ity firenentsika ity, ka izay magnentagna, ka mahatonga izao magnentagna antsika côtier, côtier rehetra mba hiala amin'ity fanjakan'ny bibilava manapotika, mandrava, mampahantra antsika io fa io ty mahatonga antsika mahantra antsika malagasy io de vokatr'ity fanjakan'ny bibilava, fanjakan'ny menarana ty. Mety hoy izy anao hoe manandanga ty poko e, anao tena tsy Manangana adim-poko, mitarika olo hikomy, milaza ny marina rangaha zahay milaza ny la vérité fa tsy rariny intsony ny ataonareo ka eto aho magnentagna antika iaby côté antsika Toliara, Diego Toamasina, Tamatave, Fianarantsoa tongava saigna tsika antsika tsy hanaiky ty fitondran'ny bibilava fanjakan'ny hova reto tsy hova no halanay fa fanjaka fitondran'ny hova no tsy tianay zahay tsy tsy manaiky ny hova intsony hitondra ty firenena malagasy ty manomboka izao fa aleonay manangana fanjakam-pisorona manohana fanjakam-pisorona mifidy Marc Tatandraza izy no mpanjakan'ity Madagasikara ty hitondra ty Madagasikara ty misaotra tompoko.